Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo-ntsika. Maina ny andro amin'ny ankapobeny saika manerana ny nosy. Mitohy hatrany izay ao anatin'ny 3 andro. Ny ato moa izany dia ny fandalovana rindrin-drahona na ilay antsoina hoe front amin'ny teny baiko. Atao atsimon'ny nosy ato izany. Ny aty afovoan-tany kosa indray dia saika ny zavona vao maraina no hanjaka izany ary vokatr'izay dia hahatsapana fidinana kely ny maripana ambany indrindra izany ny aty amin'ny ampovoan-tany. Ny tapany atsimon'ny nosy kosa indray manomboka ny farafaran'ny herinandro hisy kosa ny tsioka avy any atsimo. Vokatr'izay ihany koa dia ahitana fidinana izany ny maripana any amin'ny farafaran'ny herinandro raha ny tapany atsimo andrefan'ny nosy iny. Ny ary amin'ny tapany avaratra atsinanana ihany koa miandry orana ny farafaran'ny herinandro. Raha ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso maraina kosa no jerevana dia misy ny zavona raha ny aty amin'ny ampovoan-tanin'i Madagasikara aty izany, manorana tandrifin-drahona kosa raha ny aty amin'ny faritra atsimo atsinanana aty, maina moa izany amin'ny ankapobeny ny faritra sisa. Ny ampitso tolakandro dia saika mitovitovy ny toetr'andro manerana ny nosy, maina amin'ny ankapobeny na dia misy ihany ny rahona mandalo aty amin'ny tapany avaratra atsinanan'ny nosy aty. Ny maripana antsika ho an'ny andro rahampitso izay, ny maripana ambany indrindra izany no somary ahitana fidinana kely indrindra ho an'ny aty amin'ny afovoan-tany araka ny efa natsidiko tany am-piandohana. Mahatratra hatrany amin'ny 5 degré ny maripana ambany indrindra raha ny any Vakinankaratra any izany. Ny maripana ambony kosa raha ny afovoan-tany ihany no ho resahana dia manodidididina ny 23 ka hatramin'ny 25. Ny morontsiraka rehetra moa izany dia saika mafana amin'ny ankapobeny, aty amin'ny tapany avaratra andrefana hatrany no mafana indrindra, mahatratra hatrany amin'ny 32 degré celsius izany ny maripana amin'iny morontsiraka avaratra andrefan'ny nosy iny. Izay indray ny météo-ntsika tamin'ity androany ity. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.